Nasesi-doza. Nosoratan'i I. I. Mika na Rabetsy. Hovelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Miaraka amin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahadimy. Ah, firy aloha izao e? Ah, efa amin'ny dimy hariva. Ah, izao izany ilay fotoana lazain'i Kiaky Ranoko handevenana an'ireto vovokazo sy fanjaitra ireto eo an-tokonam-baravarana. Andraso haka antsy aloha dia handavahako lavaka kely. Dia ahoana tsara moa ilay nolazainy? Fatorana kofehy mihodidina intelo hono ity lamba kely misy vovokazo ity an! Ie, tena zay. Dia avy eo indray an, indroa, dia fanintelony. Zay. Dia ireto fanjaitra fito ireto hono an, atsatoka manodidina an'ity lamba kely ity. Ndraso. Ity izany eto an, dia eto an. Zay. Ho hitako eo izay herin'iny lolo iny raha mbola ho tafadingana an'io tokonam-baravarako io. Hay, saika adinoko fa mila mandoro volo sy fingotra ihany koa kay moa za rehefa maizina ny andro. Ndraso e! Ie, ah, tsy adinoko izay ka. Ary aleo aloha handeha hikarakara sakafo amin'izay fa vita izay ny amin'iny. Iza koa no kotabaisiny eny isan-kalina eto? Pss, raha tsy inona koa. Vita ihany iny asa be androany iny marina. Reraka mihitsy aho izany. Ah, hay efa amin'ny folo alina kay. Tsy tsaroako hatramin'ny lera. Aleo hanidy birao dia hody fa tena torovana mihitsy aho izany. Ary mba aiza ary no tsy mba hitako ety an-tanàna ety mihitsy ilay tovovavy nitsena indray hariva iny? Nefa ity tanàna ity anie azo lazaina hoe io tanàna kely ihany e. Sa mpiavy ary izy iny? Sady toa io aloha io ilay trano raha tsy diso ahy. Ee. Mipetraka ao amin'io trano misy an'i Rasazy io koa izany hono izy raha araka ilay nolazainy tamin'iny. Izy aloha tsy ratsy e. Ary toa misy manaraka ange aho izany e. Sa ve diso aho? Aa, tena tsy diso aho. Manao ahoana dokotera? Ah, iza koa izany? Za ihany re a, Rindra. Fa nipoitra avy aiza koa ary ianao? Tena manaitra koa. Izany ve? Hitako taitra mihitsy dokotera, sady amin'izay niantso mama. Tena ilay tovovavy tamin'iny mihitsy ity. Sady ilay fitafiny ohatran'ny tsy niova. Na ny lokony na ilay lotony. Akanjo mandry efa somary malotoloto. Tamin'iny fotoana iny izy irery. Zao toa toa mitroso zaza. Fa maninona no dinihanao be izay mianaka e? Angaha tsy tadidinao ahy? Ah, tsy izany ka. Tena tadidiko. Fa. Fa ho aiza amin'ity andro alina aloha nareo mianaka? Ny zazakely tahaka izao ange tsy azo entina amin'ny alina fa arahan-dolo e! Izany ve hono e? Ie. Ka voaroaka tao aminay nge izay mianaka dia tsisy aleha e! Tsy azoko. Fa voaroaka ahoana koa e? Ndroany e! Fa raha mba mety dia avelao izay mianaka hanaraka anao na dia anio alina fotsiny ihany aza. Raha azoko tsara izany dia Rasazinery no nandroaka anareo mianaka? Dia amin'ity andro alina? Miaraka amin'ny zazakely? Ie. Tena tsy rariny intsony izao. Andraso eo fa hiverenako dontomao ao izy. Tena tsy mety amiko mihitsy izao. Oka re amin'izao Dokotera Vonjy a! Ka tsy mety izao e! Eny e! Fa raha hoe tsy afaka handray anay mianaka koa ianao dia tsy maninona fa hatory eo ivelan'ny trano eo ihany izay. Za kosa ange tsy niteny an'izany e! Andao ary e! Ao! Mandrosoa ary nareo mianaka dia mipetrapetraha. Miala tsiny fa somary teritery ato amiko. Ka zao, avelako ho anareo mianaka aloha ny fandriana, dia miala aty atsy an-dakozia aho. Mety angamba izay e? Dia ianao indray ve no hiavy nefa ato aminao ka? Tena sao dia tsy mety dokotera a! Tena mety e! Ataoko ahoana ny hijery an'io zaza io hatory ambony tsihy? Efa mahazatra anay ange ny matory amin'ny tany e! Aa! Eo nareo mianaka. Aleo fa ho alaiko fotsiny ity drap ity dia ity no rakofako. Dia misaotra indrindra amin'ny fampiantranoana re Dokotera Vonjy a! Fa ahoana hoa aloha e? Efa nisakafo ve ianao io? Za mantsy tsy mahakarakara intsony fa ny andro ity efa alina be. Tsy maninona re a! Sady tsy noana akory anie aho e! Eny ary e! Zay fa tava-Andriamanitra nareo mianaka a! Misaotra dokotera a! Maraina sa ty ny andro? Ary mba nanahoana ary izy mianaka tao izay? Andraso aloha hiarina hanao soso maraina. Mety efa noana izay ny vahiny. Ody Rindra! Ody e! Ody. Ary hay efa tsy ato intsony. Fa nankaiza amin'ity andro amin'ity maraina? Sady ohatran'ny tsy nihetsika tamin'ny toerany akory ange ny fandriana sy ny lamba e! Ahoana koa ary izao? Andraso eo jereko sao dia ao an-tokotany ao kosa izy. Ohatra hoe maka rivotra vao maraina. Oay! Ahoana koa izao e? Na ny trano ary ity mbola mihidy be avy aty anaty, dia ahoana koa ny nivoahan'izy mianaka tato? Humm! Tena misy zavatra tsy mazava izao. Dia ho sanatria ho marina ve ny ahiahiko? Oh dokotera a! Mandrosoa ianao Rasazy a! Ie, misaotra tompoko. Ka efa nentinao ve ny dossier an'ilay marary nijereko teo? Eny tompoko, efa reto. Aiza hoe? Reo. Fa atao mitovitovy aretina daholo ange ny marary tonga ato izany e! Bon, voaray reto. Misaotra anao. Zay ary aloha fa hiverina hamonjy asa aho e. Sa mbola misy ilan'ny dokotera ahy? Aa, mahazo mandeha ianao. Ay. Aa, andraso vetivety ange Rasazy e. Aa, ahoana izay? Mipetraha vetivety ange ianao fa misy resaka tiako horesahana aminao. Ay. Azafady aloha a. Mhm, mihaino anao aho. Tsy hoe miditra lalina amin'izay fiainana misy ao an-tokantranonao aho fa tsy mety kosa aloha ny mandroaka vehivavy mitaiza kely amin'ny andro alina, n'inon'inona antony. An? Tsy azoko. Inona daholo izany lazainao izany Dokotera Vonjy a? Tena tsy mahazo ve ianao sa mody tsy mahazo e? Tena miala tsiny fa tsy misy zavatra azoko izay tianao hahatongavana. Ka izao ary. Maninona no roahanao Rindra mianaka omaly alina? An? Olona mitaiza kely dia roahana amin'ny andro alina? Sao dia lasa adala ary ianao dokotera? Fa adala ahoana e? Na izany olona lazainao izany aza tsy fantatro akory. Mody fanina ve ianao e? Olona mipetraka ao aminao ko tsy fantatrao ahoana? Tena aleo mihitsy aloha za handeha dokotera fa Tena aleo mihitsy aloha za handeha dokotera fa ohatran'ny manao resaka tsy lao-body ianao ka. Tsoriko aminao an, tsy misy olona miara-mipetraka amiko izany. Ahoana koa ary izany? Toa sérieuse be Rasazy miresaka amiko. Sa mandainga ary ve iny tovovavy iny? Efa indroa izy nifanena tamiko teny. Dia nilaza sy nanoro fa ao amin'io trano ipetrahan'i Rasazy Niry io mihitsy hono izy mianaka no mipetraka. Rasazy nefa ity milaza fa tsy misy afa-tsy izy irery no mipetraka ao. Tena hafahafa izany ka. Aa, tena mangata-dalana aho aloha dokotera raha tsy misy resaka intsony ianao a! Sady ianao ity toa midanàka fotsiny ko! Fa mba inona koa ary no nahatonga an'i Dokotera Vonjy niresaka an'ireny e? Tena matotra be mihitsy nefa ny firesany. Rindra hono. Dia mitaiza kely. Noroahako tamin'ny alina. Inona daholo ary izany? Alina indray ity ny andro. Fa tena nandaitra tokoa aloha ilay ody lolo nomen'i Kaky ranoko ka. Hatramin'ny nanaovana an'ireny aloha toa tsy nihelingelina tato intsony ilay zavatra iny. Izao mba matory am-pilaminana. Manda! Manda! Mba ianao ve ianao? Fa manonofy ve aho sa misy miantso e? Manda hoa! Ah, fa iza izany e? Izay mianaka ihany letsy ah. Fa nareo mianaka iza e? Izany indray ilay feon-jaza mitomany. Tena ohatran'ilay tany amin'ny rasazy mihitsy izany fahenoako azy izany. Aza matahotra fa tsy hanao inona anao izay mianaka raha vonona hanampy anay ianao e. Fa inona anefa no tadiavinao e? Aza ampitahorina ohatran'izao re ahy e! Marina e! Mila fanampiana avy aminao izay mianaka Manda a! Ah, teneno ary fa ataoko re! Teneno! Noroasin'ilay Niriny tao an-tranonay izay mianaka ka tsisy aleha dia izay no ilanay fanampiana aminao fa mangatsiaka ity zanako ity. Ah, ka tsy azoko ange izany e! Fa angaha tranonareo ipetrahana io fa tsy tranony ka an? Izay no nipetraka taloha teo vao tonga izy, ka izao izay indray no noroahany. Tena tsisy zavatra azoko re izany tompoko, na ianao aza anie tsy fantatro akory e. Rindra ny anarako. Ka izao e. Misy zavatra nalevin'ilay rasazy iny eo an-tokonam-baravarany dia esory ao fotsiny izay. Hanala an'izay ny ilanay mianaka fanampiana aminao. Ka raha vitako io izany dia tsy hanelingelina ahy intsony ianao a! Eny e, ataovy izay. Nijanona niaraka tamin'izay koa ilay rivotra teo vao lasa izy. Tena saika maty aho marina. Manda a! Manda! F'inona no mahazo an'lahy e? Oay! Fa maninona ialahy no tsemboka be no sady taitaitra be? Hay ve nofy ireny e? Tena nanofy ratsy be angamba ialahy io e? Tena nahita sy niaina zavatra hafahafa aho teo. Tantarao aloha e! Soa mba nanaonao foana tany ary ialahy io e! Ka henoy tsara ary fa ho tantaraiko amin-dry e! Eny ary e! Rindra hoe? Dia mitaiza kely? Ie, fa angaha fantatr'indry izany olona izany? Olona efa maty ange izany ry Manda e! Maninona tsara? Izany e! Olona efa maty izany. Taona vitsivitsy lasa izay an, maty niteraka tao amin'ny hopitalim-bahoaka tao. Izany ve? Dia nanaovana fasana nirotra teo an-tanàna teo satria tovovavy kamboty izy io. Hum. Tena lolo izany iny azoko nofy iny raha izany. Raha izany fitantaran'lah izany dia manangatra izany indrindra mianaka. Fa ny tsy azoko ange dia hoe mipetraka amin'ny rasazy Niry hono izy mianaka dia voaroaka tao e. Ah! Izay vao tsaroako. Fa ahoana e? Tena teo amin'ilay fasana nifotra nandevenana azy mianaka mihitsy ny nanamboaran'ny rasazy trano raha izany. Hum! Tena izay vao mazava amiko ny tantara. Satria tamin'izaho natory tao amin'ny rasazy voalohany ange dia efa naheno feon-jaza mitomany izay rehefa alina e. Faharoa moa dia tena zava-doza mihitsy ny nahazo anay tao. Tena nidiran-doza izy raha izany. Dia raha esorinao ao moa izany ilay ody naleviny eo izany dia ahoana ka? Tsy ho faty ao izy? Izy ary izany efa mailo nametraka ody lolo tao? Tsy maintsy esoriko ao izay fa iza koa no tsy hatory isak'alina eo? Tena tsy lasa a! Aleo izay ifanarahan-dry zareo any. Izy no te hanorina trano teo, tsy mba nanadihady akory. Izany ialahy milaza fa tia azy? Tsy niteny an'izany aho e! Fanalana azy fotsiny niarahako tamin'iny. Nasesi-doza. Nosoratan'i I I Mika na Rabetsy. Novelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Niaraka tamin'i Arliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.